Anjarako. Tantara mitohy, nosoratan'i Nono Razafy. Hovelomin'i Naina Rahaingomanana sy Christophe Rabearimanana. Miaraka amin'i Louise Ravelosoa, Sylvia Randrianatoandro, Nanja. Mandray feo. Mamy Arivony. Mandrindra ara-teknika. Aro. Manatontosa. Nanja Razafindrakoto. Andro faharoa. Aiza ho aiza ary izany izy? Fa ahoana koa moa izany no ahafantarany ahy? Sa re dia ho tadidiny kanefa izy aza mamo be tamin'iny? Dry, fa kay ve misy an'izao ety Antanimena ety e? Tena mbola tsy mba hitako mihitsy izao a! Tena hoe toerana falehan'ny mpanambola izy izany. Ilay onjam-peo tianao. Misy cocktail mihitsy aza ilay fampiratiana. Dia toy izao foana ve izany rehefa misy fampiratiana ety e? Sa. Manao ahoana ianao? An? Oay! Hay efa teto alohako teto ilay tovovavy fa za no variana. Andray! Tsara tarehy ange izy izany e! Miaraka amin'ilay volo coupe carré sy ilay robe misora-boninkazo. Lasa aiza ô! Eto akaikinao eto ange aho e! Ao, raiso aloha ity champagne ity. Ny ahy divay mena no alaiko. Oay, tena azafady fa variana aho. Za ange tsy dia misotro e. Iiy, sotroy aloha dia ndao haka toerana eto tsika e. Hiaintso aloha ny anarako e. Haintso Andriamampandry. Hafa kely indray izany anaranao izany a. Tena mampandry mihitsy. Ny ahy anjara mampionona. Fa mba taiza hoa no nahazoanao ny laharako e? Fa angaha dia tena misy dikany be aminao ny fomba nahazoako ny laharanao e? Tsy aleo zavatra hafa no resahana? Tsy hoe misy dikany fa mba mahagaga fotsiny ka. Ary moramora ihany aloha ianao amin'ity divay sotroinao ity fa toa teny efa misasaka sahady ilay tavoahangy iray a! Mamo indray nge ianao e! Non, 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 non. Tavoahangy kely ity koa ve dia. Fa inona kay no mahatonga anao misotro toaka toy izao e? Angaha ianao manana olana tena mavesatra sa dia hoe rendrarendra fotsiny e? Non, tsy izany ry Anjara a. Tsy izany fa sarahan'ny fofom-batoko ange ahy e. Sarahany. FM 103.4. Tena avelany fa tsy tia intsony hono izy. Dia izany mihitsy ve no antony? Dia maninona anefa raha tsy mivarilavo ohatran'izao e? Hein? Ka ka ohatran'ny mahafinaritra ange ilay izy e. Ao fa efa efa hiala mihitsy aho izao ka. Efa hiala mihitsy aho izao. Any an. Ohatray marina. Totorana indray ity marina a. Tena avelako eo ka. Za no tara fidirana miasa eto. Kay! Kay kay! Tena marary be izany lohako izany. Ay! Kay! Sotroy foana ny alikaola e! Izao ny vokany, marary an-doha. Tonga indray izay Entso sy nimenomenona vao maraina. Ny olona efa maharary. Ka zao no alehany rehefa diso mamy foana e! Fa tsy mba mety hiova mitsy ve ndry ity e! Ka zao ny vahaolana hitako fa mety amiko aloha ko! Tsy aminareo nge le toerana e! Hum. Tsapako tsara mihitsy ny mahazo an-dry. Fantatro hoe mafy, fa na izany aza mba tsinjovy ny fahasalamana, ny ho avin-dry. Tsy mijanona ange ny fiainana ry Aintso e! Eny re a! Fa tsinjovina ny fiainana. Fa mba namboary lasopy amin'ilay fanaon-dry iny aloha fa tena mamaivay be mihitsy izany ny vavoniko. Efa io ambony latabatra akaikin-dry io e! Misaotra. Humm. Fa iza indray koa moa izany ilay olona nanatitra an-dry omaly iny? Ndry aloha dia mbola ho araraotin'ny olona amin'ity toran'ny toaka lava ity e! Fentso koa izany e! Namako re iny a! Humm. Namana mifampitarika amin'ny ratsy? Dia miteny aza izay a! Raha naman-dry iny dia asaivo mankaty amiko aty. Fa asaina mankaty ahoana koa fa Entsoa ve maninona e? Sady tsy mifampitarika amin'ny ratsy izany izay. Sady izaho koa ange efa olon-dehibe e. Hum. Ka na olon-dehibe na efa antitra, raha mbola zandriko dia tsy maintsy bedesiko sy anariko e! Ary manaraka izay teniko. Shh! Ndany ndry mandeha miasa any dia avelao aho hanao izay tiako. Izao aloha ny tiako dia ataoko. Hum. Andeha hiasa aho aloha an! Fa mbola tsy tapitra akory ny resaka. Dia ao anaty Ranjara, toa taraiky be lahy vao tafaverina omaly avy tany amin'izay nalehan'ny lahy tany. Fa inona? Nisy olana angaha sa Rasefo tato efa tsy nitsahatra ny nanontany hoe aiza ialahy a? Ah, ngaly ity tsy loza a! Fa loza ahoana? Fa nisy inona? Tantarao aloha fa liana ny bandy e! Loza hoa, hitalahy. Ah. Le za nivoaka omaly iny ange ka nantsoin'le vehivavy tamin'iny e! Hay! Ah, nasainy namonjy azy teny Antanimena aho. Ah. Dia inona hoy elah fa notazominy tany aho. Avy eo izy mbola mamo divay indray. Poh! Voatery aho nanatitra azy hatrany an-tranony. Dia izay no nahataraiky ahy. Ilay tompon'andraikitra tao amin'ilay toerana nandehananay koa moa niteny tamiko fa hiantsoan'ny polisy hono aho raha mamela an'ilay vehivavy amin'izao eo. Dia inona moa fa tsy maintsy nanatitra azy aho. Soa fa hitako tao anaty poketra ny karapanondrony dia hitako tao ny adiresiny. Tena loza marina. Tena nijoboka ara-bakiteny lah zany ko. Tonga indray ilay diso ny fandrabirabiana a. Fa sao dia elah tokoa aloha no nanome ny laharako tany aminy e. Sipa mbola tsy niresaka tamiko na indray mandeha akory aza ve letsy dia amin'ny fomba ahoana ny hanomezako azy ny numéro-nlah? Ka tena mahagaga ange lty fa fantany ny numéro-ako e! Nilaza mihitsy aza izy fa hoe betsaka hono ny momba fantany fa tsy nety nilaza an'izay fomba nahalalany an'izany mihitsy moa izy. Mitandrema ialahy fa sady mpitsongodia koa izany ny ankizin'ny lako. Shh! Fa ankiziko ahoana koa moa e? Tsy ankiziko izany iny e! Fa miteny an'izany lah fa tena trano be tokoa ange lty le trano nanaterako azy omaly izay e! Zany an! Ny ao anatiny aloha tsy haiko fa raha ny hitako avy aty ivelany dia tena hoe lapa be raha ny hangezany a! Tena mety zanaka mpanefoefo mihitsy angamba izy iny a! Kay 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 kay! Ha! Nahazaka sipa zanaka debo le ty raha izany ko! Fa saingy hoe sipa tia revy be loatra indray ity izy ko! Ka hoe nisarahan'ny fofombadiny hono izy dia naleony nivarilavo tamin'ny toaka fa zay hono letsy mba vahaolana hitany fa mety e! Eh! Dia mahereza ialahy raha izany ko! Fa andao amin'izay aloha tsika ho any amin'ny salle de réunion fa efa tazako nakany daholo ny ekipa hivory e! Ay, ndao ary e! Sady ho ela izao ny fivoriana androany a! Eh! Maizina indray vao tafody anio! Ok izay aloha fa sao dia lany data-ko ka! Mila mitsitsy be! Fa lany data ahoana e? Ataovy sérieux! Tsy maharaka mihitsy a! Io amizay ry le akama nandrasanao, tsy miova ny vidiny fa ny data kosa tonga dia doubler ny tontolo andro. Ny akama plus dia lasa un giga nefa arivo ariary foana, ny akama full kosa lasa deux giga nefa 2000 ariary tsy miova. Manan-kery 24 ora. Doubler ny data fa tsy izay fotsiny, promo be miaraka amin'ireo tolotra Bconnect. Mahazo bonus data hatramin'ny 50 pour cent raha vidiana amin'ny Orange Money, tolotra misy fepetra. Vidio ao amin'ny Super App Maxit na ao amin'ny 1 2 3 point orange point mg. Waah! Tonga dia mety be! Tolotra mety tsara! Réseau ao tsara! Ao tsara! Orange, eo anilanao. Ho anao olon-tsotra, fikambanana, orinasa, mpandraharaha, fiangonana, sy ny sisa Misokatra ho anao ny sampana dokam-barotra eto amin'ny ACM Radio 304, Canal Plus 336. Antsoy ary ny laharana 034 49 676 11, 034 49 676 12 na manatona mivantana ety amin'ny foibe toeran'ny ACM Radio, Lot A 33 Faravohitra Ambony, Foibe Frenjy. Ka araka ny fifanarahana efa natao tamin'ny mpiara-miombon'antoka dia mila atao. Ohatra e, fa inona koa leity ny ataon'ny sécurité aty a? Manapaka fivoriana fotsiny. Asa letsiko. Jereo fa tapaka mihitsy ny fifantohan'ny rehetra. Sady jereo ange DG fa tena tezitra be e. Tiako be. Ny paoziny tezitra eo ihany fa toa aty amintsika ange ny masony e. Any amin'lah moa izany e. Asa hoe misy inona angaha? Ary iny iny manatona iny ilay sécurité. Eo aloha letsy mba tohizo le fanazavana teo fa tena za hono misy mitady maika dia tsy maintsy mivoaka a! Marina letsy tena mandreraka koa izany ka! Eny ary e! Ao fa assureko ty. Régleo aloha dia rehefa avy eo miresaka tsara. Fa mba iza loatra ary izany mitady aty ampiasana aty izany e? Io vehivavy mijery tableau d'affichage io hono no mitady ahy. Fa mba iza koa io? Iny fa mitodika. Oadray! Fa to. Bonjour! Bonjour! Fa, fa inona no ataonao aty? Mba fantatrao ve fa anaty fivoriana aho io? Ianao koa izany e! Ka za ange tsy misy namana mihitsy dia ianao no fantatro e! Andao tsika andeha hitsangatsangana. Fa adala ve ianao e? Maninona no tsy mijanona any an-tranonareo rehefa tsy misy namana fa tsy izaho miasa aty no adalaina? Andray. Sady tsy hainao akory ny fiantraikan'ny zavatra ataonao amin'ny asako. Ary inona moa izany ny zavatra niteneninao an'i DG anay no mahatonga azy niteny hivoaka hijery anao aty e? Satria raha ny fivoriana atrehina eo dia tena zava-manan-danja ary tena miankina be amin'ny fiainan'ny orinasanay. Lazaiko hoe bevoka anao aho dia tena mila anao satria manao tsy metimety. Tena olona adala ianao. Ndeha hiverina hivory aho fa tsy handany andro aminao eto. Manafintohina tsy. Ka na hiverina any aza ange ianao tsy ho afaka hijanona ao e! Tsy aleonao miaraka amiko? be ny mandehandeha miaraka amiko ohatr'izao e! Tsy le eo am-pototry ny asa eo foana. Ianao ange ry Haino zanak'olona manan-katao e! Ianao na tsy hiasa aza misy raisina foana, inona no tsy anananao, trano, fiara. Fa izaho mila miasa vao mihinan-kanina no sady mbola manofa trano. Enga anie mba tsy hisy fiantraikany amin'ny asako le nataonao teo. Mbola ho sarotra aza ny hanazavana an'ireny amin'ny DG rehefa miverina miasa eo aho. Tsy olana ny amin'izany fa resahako fotsiny DG anao dia milamina e! Dadatoako ange io DG anareo io e! Zokin'ny dadako. Kay! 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 Maty alohako fa tena nidona tamin'ilay elo be an'ilay mpivarotra teo. Kay! Oay! Fa angaha kosa dia tsy mba mijery lalana e! Ao e jereko! Oay! Tena maratra mihitsy. Mety ho an'ny fantsika angamba fa misy tritra kely mihitsy io. Sady mandeha rà be. Fa inona koa nefa nahazo anao teo e? Ka le teninao teo hoe dadatoanao le le DG anay no nahataitra ahy dia tsy hitako hatramin'le elo be teo ko. Andriakako eo. Kay! Tena marary izy izany a! Fa ho aiza aloha tsika izany e? An? Hitako ny hevitra. Ndao aloha tsika ho ato. Oui! Mandrosoa ô! Bonjour dokotera! Ao midira ry Anjara a! Mahazoa toerana. Mba raiso izy dokotera fa nidona tary ny tapikandriny dia io maratra be io a! Hum? Oadray, ary fa ho aiza ianao e? Zay, mipetraha eo fa zaho ao ivelany ao hiandry anao an! Fa inona no nahatonga ny andrinao maratra be toy io? Angaha hita dokotera fa teny an-dalana dia tsy hitako mihitsy ilay elon'ilay mpivarotra dia nidona tamin'ilay izy ny lohako dia io maratra be io ah. Ny loza koa dia nisy fantsika ilay izy dia zao dokotera a! Fa mankaiza ny saina sy ny maso rehefa mandeha e? Soa aza fa mba tsy lasa lalina ilay fantsika fa raha tsy izany dia tena zava-doza a! Humm. Hodioviko aloha izy ity dia avy eo hozairiko satria tsy maintsy akatona io fery io. Dia somary marary kely fa miaritra kely ianao a! Kay! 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 Tena marary be ange dokotera izy izany e! Ao e! Kay! Ah, sady mangirifiry be! Angaha tsy mba azo asiana anesthésie ilay izy rehefa zairina dokotera? Marina tsy ho torana eto aho. Ah, fery kely io koa ve ho asiana anesthésie e! Kay! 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 Sady amin'ny fomba ahoana koa no nasiana anesthésie an'io tapikandrina be anao io? Miaritra kely fotsiny e! Eny ary e! Hay! Tsy maintsy miaritra eto ialahy ry Anjara izany ko! Ary naninona itony mibotsimbotsina kely amin'ny tarehinao itony? Lany moka ireny dokotera a! Be moka be ao aminay, azony somary misy rano miandrona izay ao ambany varavarankeliko ao. Amin'ilay avy foana ny orana e! Nefa izaho hariva be vao tafiditra ny trano omaly, nirava avy niasa. Hum, tena mampiasa ianao Franscols. Fanafody ve izany dokotera? Misy ato amin'ny farmasia anareo? Aa, tsy fanafody izany fa ody moka ka. Natao hiarovana amin'ny moka sy ny aretina azo avy amin'ny kaikitry ny moka ny ody moka France Cols. Ary maty avy hatrany ny moka raha vao tratrany. Mampisy aretina ange ny kaikitry ny moka ry tovolahy e! Misaotra dokotera amin'ilay torohevitra fa tena hampiasa an'izany tokoa raha izany e! Humm. Fa araka ny fitantaran'i Haintso dia ianao hono no nanatitra azy tamin'ny sabotsy ary hitan'ny sécurité anay koa. Fa. Zandriko i Haintso ary mahasarotiny ahy loatra. Ny ray aman-dreninay efa samy tsy misy eto intsony. Izaho no misolo ny toeran'izy ireo. André Gaga io. Hay. Hay ve ka zoko nihaintso ity dokotera nitondrany ahy ity e! Loza marina. Fa misaotra anao aho aloha tsy namela azy tany amin'izay toerana nahamamo azy tany fa nanatitra azy avy hatrany tany an-tranonay. Izaho moa tsy teo fa garde ka tsy afaka nisaotra anao tamin'iny. Ka n'iza n'iza teo amin'ny toerako dia tsy ho navela azy ange dokotera e! Fa vitsy ny olona mahavita an'izany amin'izao fotoana izao ka. Indrindra fa hoe lehilahy. Fa ny ankamaroany dia mianararaotra raha mahita vehivavy tsy afa-miaro ny tenany. Ka. Misaotra ho ahy e! Fa ny angatahako aminao an, dia aza mifanerasera amin'ny Haintso intsony ianao fa tsy mitondra soa ho azy ny fifandraisany aminao. Fa tsy mitondra soa ahoana fa tsy azoko dokotera? Ah, ataoko angamba fa azonao tsara izy teo ary tsy hamerina an'izay intsony aho. Hum, zay, vita ny pansement anao. Afaka mandeha ianao. Ah, ah, tsy mila mandoa vola ianao ho valin'ny fanateranao an'i Haintso. Mi, misaotra tompoko. Ma, mandra-pihaona dokotera. Natolotry ny. Orange. Ianao no anjarako. Tantara mitohy, nosoratan'i Nono Razafy. Novelomin'i Naina Rahaingomanana sy Christophe Rabearimanana. Niaraka tamin'i Louise Ravelosoa, Sylvia Randrianatoandro, Nanja. Nandray feo. Mamy Arivony. Nandrindra ara-teknika. Aro. Nana Tontosa. Nanja Razafindrakoto.